Hanapaka ao am-ponao anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ny Tompon'ny voninahitra no Tompon'ny fiantsoana. Ny Tompon'ny voninahitra no Tompon'ny fiantsoana. Bokin'i Jeremia mpaminany toko voalohany, ny andininy fahaefatra hatramin'ny andininy fahafolo. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany an-kibo no efa fantatro. Ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nohamasiniko sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena. Ary hoy kosa aho, Indrisy Jehovah Tompo ô! Indro tsy mahay mandaha-teny aho, fa mbola zaza. Fa hoy Jehovah tamiko, Aza manao hoe, Mbola zaza aho, fa andeha amin'izay rehetra anirahako anao ianao, ary izay rehetra andidiako anao no ambaranao. Aza matahotra azy ianao, fa momba anao hamonjy anao Aho, hoy Jehovah. Dia nanindritra ny tanany Jehovah ka nanendry ny vavako, ary hoy Jehovah tamiko, Indro, efa nataoko eo am-bavanao ny teniko, ary indro Aho manendry anao izao andro anio izao hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana, hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ilay Tompon'ny voninahitra no Tompon'ny fiantsoana. Amin'ny fiantsoana ireo mpaminany sasany, tahaka ny fiantsoana an'i Isaia mpaminany, fiantsoana an'i Jeremia mpaminany, fiantsoana an'i Ezekiela, dia hitantsika ilay Andriamanitry ny voninahitra no miantso sy mifidy azy ireo. Ilay voninahitr'Andriamanitra mihitsy no misongadina eo am-piantsoana, eo amin'ny fifidianana ireo mpaminany sasany ireo. Hitantsika ohatra raha niantso an'i Isaia mpaminany Andriamanitra, ao amin'ny Isaia toko fahenina, dia hitantsika fa misy endrika maro samihafa nahitana sy nanehoana izany voninahitr'Andriamanitra izany. Feno setroka ny trano, dia hitako ilay anjely nisy elatra enina, dia indro feno famirapiratana ny voninahitr'Andriamanitra, ilay niteny hoe, Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro. Fa tamin'ny fiantsoana an'i Ezekiela ihany koa hitantsika, vao mofonainantsika omaly izany, dia nisy fahitana tahaka ny tsanganana manana voninahitra amin'ny endrika feno voninahitra maro samihafa, amin'ny endrika vato safira, vato manganohano, amin'ny endrika endrika endrik'Andriamanitra mihitsy aza teo am-piantsoana an'i Ezekiela. Ary eto indray, raha niantso an'i Jeremia Andriamanitra, dia zavatra roa no hitantsika misongadina ao anatiny. Andaniny, ny maha tsinontsinona an'izay antsoina. Izay antsoina dia toa hita ihany ny fetrany, hita ihany ny fahalemeny ary misongadina ny maha olombelona azy. Jeremia eto dia vaky vava mihitsy miteny fa tsy mahay mandaha-teny, mbola zaza, ary indro izy mihitsy no miteny fa maloto. Kanefa etsy ankilan'izay kosa Andriamanitra dia miharihary ny maha izy azy, ny heriny, ny fahalehibiazany. Tsy mbola noforonina akory, tsy mbola ary akory Jeremia dia efa teo ny fifidianana izy Andriamanitra. Fifidianana tsy niankina tamin'i Jeremia. Tsy niankina tamin'izay mety ho fahaiza-mandaha-teniny. Fifidianana tsy niankina tamin'izay maha matotra na maha zaza na maha olon-dehibe azy, fa izay fanapahan-kevitr'Izy Andriamanitra madiodio ny fiantsoana, miantso izay tiany Izy, satria Tompon'ny hery, Tompon'ny fahefana, Tompon'ny voninahitra. Dia indro, tsy miankina amin'izay fahamasinan-toetra koa aza fa Izy mihitsy no indro manamasina. Indro Izy nanendry ny vava ka dia nanome ny teny, hanam-pahefana. Ny fahefan'Izy Andriamanitra mihitsy no nandrakotra ny antso sy ny fifidianana an'i Hezekia mpaminany, ka dia hanana hery sy fahefana tsy hay tohaina amin'ny firenena sy ny fanjakana, eny, hanongotra sy hanjera, handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Fehiny izany dia izao manao hoe, Tsy miankina amin'izay antsoina ny fifidianan'Andriamanitra. Lehibe loatra ilay fahefan'Andriamanitra, ilay voninahitr'Andriamanitra ka afaka manarona izay rehetra mety ho maha izy azy na ny maha olombelona izay antsoiny. Ny voninahitr'Andriamanitra no mandrakotra, manarona, mameno izay rehetra mety ho banga ao amin'izay antsoin'Izy Andriamanitra. Antsika rehetra nandre ny antson'Andriamanitra, nandre ny fifidianan'Andriamanitra amin'izao voalohan'ny taona izao. Be dia be no misalasala ny amin'ny fiantson'Andriamanitra. Be dia be no matahotra, miahotra, tena za marina ve? Za zao ve de mba nantsoina? Tsy mba za kosa angamba, za ary toa tsy manana ny hahavo ilaina, tsy manana ny fenitra takiana, tsy manana ny fahaiza-manao. Zao no tsarovy ry havako malala, an'Andriamanitra ny fiantsoana, ka ny fisalasalanao rehetra dia maneho fa voafetra ny herin'Andriamanitra mpiantso. Ny tahotra sy ny fihemorana asehon'ny olom-boaantso rehetra dia samy maneho fa tsy mahavita azy ilay Andriamanitra miantso azy, tsy compétent amin'ny fiantsoana ilay Andriamanitra ka dia marina raha toa ka hihemotrahako na hihemotra ianao. Fa raha fantatsika, raha tsapantsika fa Tompon'ny voninahitra rehetra Izy, tsy misy mampisalasala intsony, tsy misy mampatahotra, eny, ny fahafenoan'Izy Andriamanitra no omeny, atehiny amin'ny molotrao ka ahafahanao mijoro, ahafahanao mandeha, ahafahanao mitondra ny anaran'Izy Andriamanitra. Izany anie ry havana no sary hitantsika amin'ny fahatongavan'i Jesoa Kristy ho nofo e! Raha ny maha olombelona dia toa hoe malemy, zanaka vehivavy, zanaka tambanivohitra, zanaka olona tsotsotra, zanak'olona tsy dia makaiza loatra, mpandrafitra ny ray aman-dreniny no endrika nisehoan'i Jesoa Kristy ho nofo, kanefa compétent nahavita ny mission izay nomen'Andriamanitra azy dia ny famonjena izao tontolo izao. Nahavita nizaka ny lalan'ny hazo fijaliana, eny nahavita niatrika ny fahafatesana hamonjena ahy sy hamonjena anao, satria ny fahafenoan'Andriamanitra no tao aminy. Andriamanitry ny voninahitra no momba azy ka nahatanteraka ny famonjena teo amin'ny hazo fijaliana. Mahereza àry, ry olom-boantson'Andriamanitra, mijoroa matoky fa momba anao ny hery sy ny voninahitr'Andriamanitra. Dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amena. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra sy midera Anao izahay a. Misaotra Anao ny amin'ny fahasoavanao sy ny fitahianao namangianao anay ka itenenanao aminay amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fotoana rehetra. Misaotra Anao manokana izay Tompo mahatsiaro, mandre ny voninahitrao izay mamirapiratra amin'ny fiainanay. Indro ankehitriny apetrakay am-pelatananao ireo rehetra misalasala, ireo rehetra tsy matoky ny fifidiananao Andriamanitra, ireo rehetra nandray ny antso tao am-pony kanefa mbola miroroa saina ny amin'ny famaliana izany, entinay manokana eo anatrehanao ilay efa niteny hoe tsy ianareo nifidy ahy fa izao no nifidy anareo. Dia amin'ny anaranao Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen.